Le Salon de l'Industrie de Madagascar, deuxième édition, du 11 au 14 septembre 2014, au Palais des Sports et de la Culture Mahamas, vous présente le JT. Savez-vous pourquoi Mada Infinity est le numéro 1 du véhicule d'occasion à Madagascar? Mada Infinity, nous manouche à le JT. Tanelji Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance réalité miaraka amin'ny logité. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie avlent miaraka amin'ny Geekom sy logité. Lexi, vao mandray anao dia ty. Ny vavao nisoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité. Merabatsika rehetra hatrany mpanaraka ny Dreamine tonga soa indray ato anatin'ny logité alakamisy 28 ny volana aogositra androany. Merabany rizatahina dia merabatsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny titakarivity ary manasanao ampanajana izay menada anaraka izany hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa isika dia hiaraka amin'ny Gotliba hitondra ny vahininy hiaraka amintsika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Tapany voalohany kosa ho atombontsika avy hatrany amin'ny actu. Raha ny teto Antananarivo manokana dia ny vaovao lehibe dia ny fisin'ny andiam-balala nateo amin'ny faritra maromaro teto andrenivohitra. Andiam-balala maro tokoa no nirongatra teto Antananarivo sy ny manodidina androany. Tokony manodidina ny tamin'ny roa ora torak'andro teo eo. Teny Tosy sy Talatamaty moa no niantomboan'izany ary dia nipakatra ity an-tanàn-dehibe mihitsy. Anatin'ity fanadihadiana ity no ahitantsika ny hevitr'ireo olona izay sendra izay andiam-balala izay sy ny zavatra izay nataon'izy ireo na ihany koa ny fepetra noraisin'izy ireo. Fanadihadiana. Rakotra valala teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina io tolakandro io. Tamin'ny iray ora tolakandro tany no niangana ireto andiam-balala ireto avy any Taosy nandalo anampita-tafika ary nentiny ny tsiodrivotra niditra teto. Raha ny teto Anosibe izao ohatra dia rakotra valala nitety tao anatin'ny fotoana fohy. Teo amin'ny atsasakadiny teo nisin'izy teo. Ny zavatra simba lolo tsy fantatra fa zao izy to de manao andihany be zao mahitsiny le izy fa ataon'ilay olona zany zao de lasa mitsipitsipina ihany fotsiny mitsipitsipina mijerojero. Tsy ampy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana raha ny fanazavana ireo olona sendranay itolakandro io. Manay izy ireo ny amin'ny zava-mitranga sy ny fahapotea ny fambolena afitsika ireo valala ireo any ambanivohitra amin'ny fahitana ireto andiam-balala ireto. Tokony izy noho izany ny fandraisana andraikitry ny fanjakana misimisy kokoa. Tokony mba vonoan'ny fanjakana le izy mba mijalo vahoaka raha ireo no mihinana zavatra eto sady ilaina mihitsy mamona zaigny ireo. Fa raha ireo no mbola miteraka tsy haiko Antananarivo ary tafakatra aty izy kely any ambanivohitra ve tsy hijaly. Ny vahaolana hitany ireto vatra voninkazo ireto isan'izany Maria izao dia ny fandoroan-javatra tsy hipetrahana izy ireto eto amin'ireto entam-barotra ireto. Ankoatr'izay dia ny zarazara ny fandraisan'ny olona ny fiaviana ireo valala ireo teto andrenivohitra. Tampoka raha teo ny fahitana azy ireo niditra ny tanàna satria efa nangingina ny vaovao mikasika ny valala tato ato. Nisy ihany koa ny fanazavana fanampiny avy ao amin'ny FAO tompony andraikitra voalohany amin'ny ady amin'ny valala teto an-toerana taorian' ny fandalovan'ireny andiam-balala teto Antananarivo ireny dia nanome fanazavana izy ireo fa ao anatin'ny fiakaran'ny maripana mampafana ny faritra Antananarivo amin'izao fotoana dia efa nahina ihany ny fidirany andiam-balala androany iny. Mandritry ny ririnina mantsy dia adiny roa eo ihany ny valala no mahavita manidina. Ao anatin'ny vanim-potoana mafana kosa dia mahavita manidina hatramin'ny ora enina izy ireo ary izay no mahatonga azy ireo mahavita mandeha lavidavitra kokoa ary mety hitody teto Antananarivo. Tsy mampiova ny tetikady ny FAO ny zava-mitranga androany izany hoe ny famonoana ny valala amin'ny ray faingorotapitrisa hektara eran'i Madagasikara rampitso ihany farafahantarany dia tsy maintsy hisy ny famonoana ireo andiam-balala niditra teto Antananarivo ireo rehefa miala ny faritra misy mponina ireo andiam-balala ireo. Miditra ny tapany faharoa ny famonoana valala kosa ny FAO ny volana septambra ho avy io ka folo tapitrisa dolara indray no ampiasaina amin'izay tetikady faharoa izay. Amin'ny tapany fahatelo kosa vao vinavinaina fa ho mifongana tanteraka ireo andiam-balala ireo eto Madagasikara.
Makasika trany izay vaovao somary nahoraka teto andrenivohitra izay dia tsara ny manamarika fa misy ny valandresaka izay omena ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao omena ny ministry ny fambolena makasika indrindra ny forongatra izay andiam-balala teto andrenivohitra izay misy noho izany ny fandraisana andraikitra izay ataony ny fitondram-panjakana sy ny fepetra makasika ny famongorana ireo andiam-balala tafakatra ety andrenivohitra ireo Ary dia hoentsika ety ihany moa ny tatitra mahakasika an'izay valandresaky ny ministry ny fambolena izay fa anisan'ny vaovao nahoraka ihany koa dia ny fitohizany fitokonan'ireo ampiasan'ny kompanie Air Madagascar Mbola mitohy tokoa ny fitokonana izay ataon'ireto mpiasan'ny Air Madagascar ireto amin'izao fotoana izao ny fitakiana ny fialan'ny Madagascar ao anatin'ny lisitra mainty na ny annexe B moa no anton'izao fitokonana ataon'izy ireo izao. Andeha ho fantarintsika misimisy atao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny atao hoe annexe B sy ny antony nahatonga an'i Madagascar tsy afaka misidina amin'ny faritra anabakabaka Eoropa amin'izao fotoana izao. Telo taona izao no nahatafiditra an'i Madagasikara ao anatin'ny annexe B na ny lisitr'ireo firenena tsy afaka misidina amin'ny faritra anabakabaka Eoropa. Ratsahivina fohy dia ny olana ara-teknika sy ny tsy fahatomombanana hita tamin'ireo fiaramanidina isidina ho an'i Frantsa noho ny tsy fahampian'ireo teknisianina mpanara-maso azy ireny mialohan'ny iaingana no nahatonga izany. Araka ny tatitra nataon'ny OACI na ny vondrona mpandrindra ny fifamovizana nabakabaka iraisam-pirenena tamin'ny taona 2020. Taorian'izay anefa dia mbola nisy ihany koa ny fanaraha-maso isan-karazany na ny série de contrôle nataon'ny voamerany vondrona eropeanina nisahana ny filaminan'ny zotra anabakabaka ny taona 5/2020 sy 2/2020 ka nahitana ireo olana ara-teknika maro ireo tao Paris izay nahatonga ity voamery ity nampiditra an'i Madagasikara tao anatin'ny lisitra mainty na ny annexe B rehefa tsy vitantsika malagasy ny nanarin'ireo olana ireo. Raha ny fanazavan'ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro androany dia olana avy aty amintsika ihany no tsy hahafahan'i Madagasikara misidina amin'ny faritra anabakabaka Eoropa amin'izao fotoana. Ireny fiaramanidina ireny raha vao miasa avy aty Madagasikara hakany amin'ny toerana anankiray dia tsy maintsy misy izany checklist jerena hoe afaka mitsidina ve ity roplanina ity. Dia somary nisy izany a taty amintsika azo lazaina hoe négligence na hoe tsy fampinolona nahatonga an'ireny difaiance tratra any amin'ny toerana tongavana an'ireny fiaramanidina. Izany hoe zany ny olana zany dia structurel izany hoe tsy ampisoany izany ny teknisianina eo amin'izao ACM ahafahana manatanterana atsaka sy andavana ireo contrôle izay tokony atao ampiengana izany hoe aty ny aloha zany a dia efa tokony misy a ny contrôle atao ny fitondram-panjakana rehefa hita hoe tsy afaka manidina ny aeroplanina dia tsika zany no anapa-kevitra hoe izao tsy homena alalana anidina ity kontrana ity zany. Hatramin'ny taona 2020 ka hatramin'ny volana febroary lasa teo anefa mialohany nanaovany ilay fanadihadiana indray mandeha isan-taona dia nomarihan'ny ministra fa tsy mbola nisy drafitr'asa no volavolaina narenan'ireo olana ara-teknika ireo mihitsy. Fa amin'izao fotoana kosa dia efa misy ny ezaka samihafa ataony fitondram-panjakana narenan'izany ary analana an'i Madagasikara ao anatiny io lisitra mainty io. Ireo manao ny fitokonana moa dia mitaky izany ny hanasorana an'i Madagasikara ao anatin'izay lisitra mainty izay nanomboka ny alatsinainy teo io hetsika io ary nanakanana ny sidina avy an'ny Eoropa ny avy an'ny Paris indrindraindrindra tsy ho tafiditra teto Madagasikara no mbola nitohy androany. Tia tokoa ny fitokonana sy ny hetsika raha tsy hitafala ao amin'ny lisitra mainty io a momba ireo fiaramanidina tsy afaka misidina ao Eoropa ireo fiaramanidina ny Madagasikara. Tetsy an-danin'izay dia nikorotana ny zotra mpiaramanidina androany vokatra io fitokonana izay ataony mpiasan'ny Ermad io. Fanadihadiana misimisy mahakasika izay no entiny ainany irina raha tsy mbazafy. Vao maraina dia niatra natety Ivato toerana misy ny fiasan'ireo mpiasan'ny Air Madagasikara ireo mpitandro filaminana niambina sy nanara-maso ireo miditra eto amin'ity toerana ity. Dimy ireo mpiasan'ity kompanie mpitaterana nabakabaka ity izay londohan'ny mpisorona amin'ny hetsiky ny mpiasa no tsy mahazo niditra ny toeram-piasany noho nombaiko azon'ireo mpiampina avy any amin'ny fitantanana ny orinasa. Tsy nisy ny korotana aloha tety Ivato dia tsy andanin'izay nefa dia nikorotana ireo sidina indrindra fa ireo avy any Eoropa. Foana ohatra ny fahatongavan'ny sidin'ny corsaire tokony ho tonga tety Ivato tamin'ny folora avy any Paris.
tsy maintsy napetraka tany la réunion ankoatra izay ireo mpandeha raha nifanazavany ny tompony andraikitra. Foana tahaka izany ny sidina miainga eto Ivato ho an'ny Frantsa tokony hiainga tamin'ny 2:00 PM. Tsy maintsy nandray an-tanana ny fametrahana ireo mpandeha 5,000 izany ity orinasa ity ary nametraka azy ireo any amin'ny hôtely. 20:00 PM ihany anefa no afaka manao izany izy. Voilà, il faut en dire toi, passager, ça y a, et bien sûr. Mais, tu vois, la scène à la quatrième, c'est que c'est pas très bien sûr, mais il y a quand même. Il y a déjà du même temps pour voir des pêches. Et bien, je pense que c'est un malade, des fois, il y a une situation où il y a mal à la scène. Il y a une fille de la vie. Raha hiverenana ity hetsiky ny mpiasan'ny ery Madagasikara ity dia mitaky ny alan'ny Madagasikara ao anatin'ny ilay lisitra mainty tsy hafahan'ny misidina any amin'ny habakabaka Eropa na ilay hoe anexabe. Raha mbola tafajanona ao anatin'ity lisitra ity Madagasikara dia hitombo ihany ny fatiantoka ary anampy ny fahavoazana izay efa misy ankehitriny ary mety hafaty ity orinasa ity mihitsy izany. Ity orinasa ity raha teo efa mibabotrosa hatrany amin'ny 700 million ariary. Tsy hijanona ny hetsika raha tsy miala ao anatin'io lisitra io iary Madagasikara. Ny vondrona eropeanina ihany anefa no afaka malala ary ny ary Madagasikara ao amin'ny lisitra io ka miandry izay fanapaha-keviny izany. Ankoatra izay dia tsy mitovy ny fifaninanany eo amin'ny kompanie mpitaterana malagasy sy ny an'ny frantsay. Ty teny aminao koa 31 touche nge ny ataon'ny frantsay aty amintsika anatin'ny ray volana. 17 no ataon'ny gasy any a Frantsa. Taovinao fa boine zay na ampiasain'zareo boine 777-300. Ni tsika Airbus européenne 340-377 mazaka sa 5000 ya 340 mazaka 5000 sa tomboya fito be full tena ray 5000 tomboya mareka amin'ny telopolo saka valopolo isan-jato ny tsena io zotra mampitoy a Madagasikara sy Frantsa izany dia saika ataony frantsay piment tsy azo ekeny zany raha ny akora eria dia tsotra be ihany laza fa misy ny atao hoe transport aérien équitable et juste. Dikany izany a tokony misasaka mazava tsara ary ny fifaninanana madio no ataon'ny zotra. Raha ny fanazavana azo nomenyireo mpiasan'ny ery Madagasikara dia efa misy ny taratasy avy amin'ny mpitantana ny orinasa manery azy ireo handray ny asany, isan'izany ireo teknisianina momba ny fandraisana ireo sidina eo ampahatongava amin'ny fiaramanidina. Anio alina isy ny sidin'ny ery Frantsa ho tonga eto Ivato, efa niainga tamin'ny Frantsa io sidina io ary tsy maintsy hipetraka ety Ivato. Milaza nisy handray an-tanana ny momba ity sidina ity ireo mpiasan'ny ery Madagasikara raha ny fanazavana izy ireo. Fa mbola mahakasika hatrany izay vaovao izay dia nanao fanambarana androany ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro fa tsy ny fitokonana sy ny fanagejana ny fananany orinasa ataon'ireo mpiasa velively no ampialan'ny Madagasikara ao anatiny io lisitra ireo firenena tsy afaka misidina amin'ny fatrana habakabaky Eropa io na ny anexa B. Tokana ihany ny vaaolana hoy ihany nambaran'ny ministra dia ny vaaolana fa ny vomerany vorona eropeanina misahana ny filaminany zotra anabakabaka manala ny Madagasikara ao anatiny io lisitra mainty io dia ny fanatsarana sy ny fampanaraha-penitra ary indrindra ny fanarenana ireo olana ara-teknika ireo. Fanampanazavana makasika izay olana dia avy ety amintsika mihitsy tsika zany ny tompona andraikitra tanterana amin'ireny roplanina mandehany ka ny ala olana dia tompony aty amintsika tsika zany ny tompony miezaka ny ACM ny Herlandia sy ny fitondram-panjakana no tokony miezaka manao ny correction amin'ireny défaillance hita rehetrarehetra reny na itsika zao azy ny opinion publique tsika ianany dia efa miteny hoe air malady air peut-être tsy fitondram-panjakana manao an'izany fa ny opinion publique zany hoe tsapatsika vahoaka tsapatsika tsirairay fa misy a ny zavatra tokony arenina zany a ao amin'ny orinasa tsika io. Ary zay zany ny tanjona ministeratia tanjony tompona andraika rehetrarehetra dia ny ray saina ny ray feo a anatsara ny kalitao anatsara ny norma ary ialana aingana amin'izay anexa bizay.
Izay ny mikasika an'iny eo anivon'ny jirama kosa dia nanapa-kevitra ny iverina hiasa ireo mpiasa ny jirama hatramin'ny alatsinainy ho avy izao. Fepotoana izay nomen'izy ireo ny fitondram-panjakana mba hanafoanana ny fanenjehana ireo namany izay voendrikendrika ho tompon'antoka tamin'ny fipoahan'ny herinaratra teny amin'ny tranon'ny filoham-pirenena teny Tsimbazaza. Na izany aza dia mbola mitohy ny fivoriana teo amin'ireo sendika ny mpiasa ny jirama. Fanadihadiana mahakasika izay no entiny Andry Lalaina Andriamasy. Ny ato vonjomaika nanomboka androany ka hatramin'ny alatsinainy ho avy izao ny fitokonan'ireo mpiasa ny jiro sy rano malagasy. Miandry ny atapera ny fepotoana 270 ora nomen'izy ireo ny fanjakana malagasy mba hamoahana ireo namana izy ireo. Ny marimarina kokoa dia 270 ora najanonana sy hamalonina tanteraka ny fanenjehana sy fitoriana ireo namany misa fito mirahalahy ho tompon'antoka tamin'ny fipoahan'ny herinaratra teny amin'ny tranon'ny filoham-pirenena teny Tsimbazaza. Ny verina nandray ny asany avokoa ireo mpiasa isatsokajiny avy nanomboka androany. Na izany aza dia nitohy hatrany ny fivoriana teo amin'ireo syndika samihafa eo anivo ny mpiasan'ny jirama. Samy niezaka nanakombona ny vavany avokoa anefa izy ireo ka tsy nisy nentiny tatitra ny votoatin'ny fivoriana indroa mitaona androany maraina teny Ambohijatovo ambony. Fantatra tamin'ity fivoriana ity ihany anefa araka nambarany ampahan'ireo mpivory fa ezaka angina ireo mpiasan'ny jirama ireto ato anatin'ny 270 ora nomena ny fanjakana ireo mba hahafahany reto farany mandray ny fanapa-kevitra. Mandritra ho fepotoana ihany koa no iandrasany reto mpiasan'ny jirama ireto ny mety ho fampiantsoana azy ireo tsirairay avy hiatrika ny mpanao famotorana, satria ankoatran'ireo mpiasa fito mirahalahy dia taleho nivon'ny jirama iray no efa nampanantsoana ny fiadanana mba hiatrika famotorana. Fa anisan'ny olana goavana eto amin'ny firenena ihany koa ny olan'ny aditany. Hitrangana disadisa mombana aditany indray ny any Fenarivo atsinanana amin'izao fotoana izao, olana izay mampifandritra ny mponina any an-toerana sy orinasa iray. Nidina nijery ny zava-misy mahakasika izany tany an-toerana moa ny vaomeran'ny fananantany eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Tany roa mirefy maherin'ny 120 hektara sy 8 hektara no mampifanolana ny mponina sy orinasa iray ao Fenarivo atsinanana ao amin'ny kommuna Sahavola. Nomen'ny fanjakana ny kommuna ireo tany ireo ary nokasaina ametrahana ny mponina sahirana any an-toerana. Efa nisy anefa ny fangatahan'ny orinasa iray ireo tany ireo tamin'ny fanjakana saingy ny kommuna no nahazo azy. Tamin'ny volana novambra 5/7 no nivoaka ny didim-pitondrana manomen'ny kommuna ireo tany ireo. Nivadika ny rasa taty amin'ny fiandohan'ity taona ity satria dia nalefa ny orinasa io teny amin'ny fitsarana andraharaha ary rehefa nivoaka ny didim-pitsarana dia voasazy andoa 70 tapitrisa ariary amin'ireo orinasa io ny tompona andraikitry ny fananantany any an-toerana no ity resaka tany ity. Nampiakatra andraharaha eny amin'ny fitsarana ambaratonga ambony ireo tompona andraikitra ny fananantany ireo. Ankoatr'izay dia nisy ny didim-pitondrana nivoaka avy amin'ny ministera misahana ny fanajariana ny tany nanalany tany tamin'ny kommuna Sahavola ary namerina azy ho tany mpanjakana. Verevitra noho izany ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao noho ny zava-misy io. Efa nisy ny fandefasana taratasy amin'ireo ambaratonga mpitondrana nataon'ny mponina any an-toerana saingy mbola tsy nahita ambaliny izany hatramin'izao. Andanin'izay anefa dia miteraka disadisy eo amin'ny fiarahamonina any an-toerana ny momba ireto tany roa ireto. Nidina tany an-toerana nijery ny zava-misy ny solombavamoaka sady filohan'ny vaomieran'ny fananantany nijery ny tena zava-misy marina. Azo ny tony amin'ny tompatakatasy rehetra dia anao tatitra izahay any amin'ny tompona andraikitra rehefa vita ny dianay aty. Ity tany ity mantsy izany dia tamin'ny fanjakana nisy nangataka. Ankoatr'izay dia hitondra ny raharaha eo anivon'ireo tompona andraikitra voakasika amin'ity raharaha ity ny vaomeran'ny fananantany eny amin'ny antenimiera-pirenena mba hikaroha mbaolana. Eo amin'ny lafin'ny fambolena indray kosa dia tsy manaraka ny fenitra taky ny raisam-pirenena ny kalitaon'ny tsaramaso avy eto Madagasikara. Ka izany indrindra no mampiena ny vokatra ondrany Madagasikara any ivelany. Manoloana izany toejavatra izany indrindra dia isan'ny sosikevitra roso ny teknisiana avy ao amin'ny fofifany fampiasana masomboly voafantina sy ny fanajana ny fatran'ny fanafody ampiasain'ny tantsa. Fanadihadiana misimisy mahakasika izay no entiny miarosoro tsiravaka amintsika. Misy telonjato karazana eo amin'izao fotoana ny tsaramaso eto Madagasikara saingy ny valo amin'ireo ihany no tena be mpamboly sy ilain'ny tsena. Ho an'i Roger, tantsavany amin'ny distrika Nantsorobe dia ny tsaramaso vangahoditra no tena ifitorany. Manahirana azy anefa ny fitrandrahana lalambarotra satria lasa ny mpanangom-bokatra no mamaritra ny vidin'ny tsaramaso izay vokarin'izy ireo. Kenorana voalohany izany dia resaka varotra. Satria izay a ohatra ny ampiakain'ny vidy zany zay a de vidiny tiany anaovana an'izy izy.
ditady partenaire na raha na hoe mbo mpiara pio hoe mpandeha tsaramaso. Ankoatra ny Espagne, Italia ary ny Nosy la Réunion, anisan'ny mpanjifa matetika ny tsaramaso avy eto Madagasikara ihany koa ny firenena tsy mihinan-kena toa ny Inde sy Indonezia, ka eo amin'ny 5 arivo ariary eo no hivitanany iraiky lao farafahamboniny. Anisan'ny be mpamboly eto amintsika aorian'ny vary sy ny mangahazo ny tsaramaso. Nanomboka ny taona 2 arivo anefa, nienatra amin'ny antsasany nilanja ny tsaramaso naondran'i Madagasikara raha 5.7 sy 6 arivo taona ny vokatra naondrana tamin'ny taona 5.7 sy 7.7 arivo. Mba hahafahan'i Madagasikara mamatsy tsaramaso ny tsena iraisam-pirenena indray ary, dia misy ny sosokevitra izay arosony teknisianina avy amin'ny FOFIFA mikasika ireo fenitra tokony hoajaina sy arahana. Dia ny vahaolana natao izany a, dia natao izay nanatsarana ny sehatry ny famokarana masomboly. Izany hoe izany masomboly tsara izany no aparitaka. Vaovaha izany ilay olana hoe mifangaro ilay tsaramaso. Dia ny faharoan'izay eo amin'ilay resaka fampiasana fanafody. Misy fanafody izany a efa tsy ekeniny tsena iraisam-pirenena raha izay. Dia ny fomba fampiasana anazy koa, misy limitiny ireny, misy norme hoe anatin'ny tsaramaso iray taona tsy mihoatra an'izao ny fanafody atao. Fohy be mpirenena momba ny fikaroana ampiarina amin'ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra ny FOFIFA ary miezaka manasongadina ny volontsaramaso eto Madagasikara mandritra ny varotra fampiratiana izay ataon'izy ireo manomboka androany eny amin'ny lapan'ny tanàna eny Analakely. Eo amin'ny lafiny kolontsaina indray kosa, ny boky no anisan'ny tokony ampitombo ny tapahaizan'ireo tanora malagasy any ambanivohitra. Ary manoloana izay indrindra dia misokatra nosokafana teny ankadinandriana ny CLAC na ny centre de lecture et d'animation. Anisan'ny olana sedrainy ity ivotoerana famakiam-boky ity anefa ny tsy fisian'ny boky fampianarana ilain'ireo mpianatra any an-toerana. Noho izany dia vonona hanome fanampiana ho an'ny CLAC ankadinandriana ny OIF. Fanadihadiana. Ampihenany tany ireo tsy mahay mamaky teny sy manoratra eto Madagasikara, indrindra eto amin'ny kommuna rurale ankadinandriana no antom-pisiany ity ivotoerana famakiam-boky iray ity. Tamin'ny taona 2020 no nanomboka nisiny ary hatramin'izay miamitombo hatrany ireo mpamaky boky sy mpitsidika tonga eto. Tsy mifidy taona sarangan'olona ny CLAC na ny centre de lecture d'animation culturelle fa afaka mamaky sy manjifa ireo boky misy ao aminy avokoa ny rehetra manodidina ety ankadinandriana. Boky fianarana, boky mirakitra ny tantaran'ny firenena maro samihafa, rakibolana sy ny maro hafa koa no misy eto amin'ity ivotoerana famakiam-boky ity. Tsy ny famakiam-boky ihany anefa no hita eto fa misy ny lalao manita-tsaina isan-karazany. Ankoatr'izay, misy ireo hetsikara zava-kanto izay karakarain'ity toerana ity isam-bolana izay natao mba hampiala voly ireo mpitsidika sy ankizy maro tonga eto. Misy jeu atao anatin'ny CLAC, jeu isan-karazany. Dia ankoatran'izay ihany koa, misy fanaovana hetsika izany arak'ilay hoe animation izany atao aty amin'ilay grande salle anankiray aty. Eto ny ankizy kely manomboka 3 ans dia efa tonga eto. Catch on the tona lehibe ny aminatsy mamesatra indraindray a tonga koa ny mpampianatra tsy izao efa misy CFP dia momba ny profession izany dia lasa be ondehibe miditra ihany koa. Ny famakiam-boky no isan'ny mahaliana ireo ankizy mandalo eto amin'ny CLAC. Anisan'izany Tsanta sy ny Aina izay mipetraka akaikin'ity ivotoerana ity ka tonga milalao sy mamonjy eto matetika. Mamaky boky ny tena tiako. Boky le misy adiady ireny, Latsinainy, Larobia, Zoma. Isaky mivoa izany eto dia mandalo eto foana izaho isaky mivoa eto dia mamaky boky dia manao rimikoba ny tena ataoko eto. Ny karazana roman ireny izany ny tena vakiko eto. Eo amin'ny adiny roa izany na adiny telo eo ny faharetako eto. Boky maherin'ny 3 arivo no hita eto amin'ny CLAC eto ankadinandriana. Na eo aza nefa izany misedra olana ity ivotoerana ity ho ny tompona andraikitra satria maro ireo boky fampianarana no mbola tsy hitao. Manoloana izay indrindra, tamin'ny fitsidihana izay nataon'ny solotenan'ny vondrony tany miteny frantsay, Clément Duhem matany amin'ity fitoerana ity anefa dia efa niva izany olana izany satria nampanantena ny tenany fa hanome fitaovana sy boky fampianarana ho an'ireo CLAC 2020 misy eto Madagasikara. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany dia loza iray mampalahelo no nitranga tany Etats-Unis atao amin'ny faritra Arizona. Tovavy vao 7 taona monja no nitana irony mitraillette mahery vaika irony ka nahavoy ilay mpanazatra azy. Teo amin'ny lohany moa no niantefany izay tifitra izay ka nitarika ny fahafatesany ity lehilahy vao 5 amby 30 taona monja ity.
Zara tena fotsiny ihany no ny andohandry raha hita eo amin'ny sarina lefa ny ireo mpitandro ny filaminana. Mpizahatany avy any New Jersey ny ray aman-dreny no naka ny sary tamin'ny alalan'ny finday tena ampianatanan'izy ireo. Voasivy taona monja ny tovovavy ary mitana sahady irono izy irony fusil mitraillette izay tena mahery vaika. Minitra vitsy taoriana anefa tsy voafehy intsony ity basy ity. Ilay mpampianatra azy 5-telopolo taona no avy hatrany dia voatifitra teo amin'ny lohany. Teo ampovoan'ny fanaovana fanazaratena teny Arizona no niseho izany tranga izany. Mampidoza mihitsy ny manome basy eo ampelatanan'ny ankizy. Raha ny marimarina kokoa, tsy mahatazona basy mahery vaika toy ireny ny ankizy. Jim Kessler, mpitandro ny filaminana tompona andraikitra ity raharaha ity. Efa mahazatra ny Etazonia ny manome fampianarana mitifitra ho an'ireo ankizy kely. Araka ny lalàna, ny fisian'ny olon-dehibe eo akaikiny dia ampy hitazoman'izany basy izany. Raha ny hevitra erika tompona andraikitra eo anivon'ny fivarotana basy iray, dia tsonin'ilay mpampianatra mpianatra ny zava-nitranga. Raha ny hevitro, tsy olana raha tovovavy kely voasivy taona izany no mitazona fusil mitraillette. Tsy olana mihitsy izany. Eo amin'ny fampianarana ilaina noro azy no tokony hodiniana raha nahazo tsara ny zavatra nampitain'ny mpampianatra izy na tsy alohan'ny nandraisan'ny basy voalohany. Amiko aloha, tena ilay mpampianatra mihitsy no diso ho hiatrahany izy. Manodidina ny 300 tapitrisana basy no mivoy eran'ny Etazonia amin'izao fotoana izao, izany hoe basy iray isaky ny fianakaviana iray. Isan-taona ary olona mahery ny telo alina no maty vokatry ny fitifirana any an-toerana. Izay no mikasika an'iny a, mbola hiverinety ihany ianao Sonia hitondra ny tranga sy ny portrait afaka fotoana fohy a. Vahiny mbola tsy nandalo teto amin'ny Jite ndray kosa no entiny Gottlieb amintsika eo a, afaka fotoana fohy.